Famakasi ke sehita ranza pola lava lava isayani wa nivu ni ilikina nala manga kusa inda istiti ya utaterana ari anumpuka ni farua ni fulana april zao ni fitina ntupundaka wa ni topuse ziara kinambara ni fulua ni andra filtor na kafamismu nfandara putona amnizanza itunga yeto pila tana na haraka ani numini siroti ya ni fete machaluva na ikatuka mnishi minuon tura zifpe ikatuka mnikensi family ni tefa ikatuka mnichupa ar ni fete mmanjakara ikatuka mniyesa akatfuzi awa mnifunda na numisi ireto levana falo hiatrika ny andro voalohany ireto taranja kickboxing no manaraka dia festival labe ary gala international izay ny maromarina kokoa etsy amin'ny palais de sport mahamasina amin'ny fahaenin'ny volana mezao miaraka amin'ny bodybuilding izy ity ka dia isy ny etsika goavana azay ho karakarain'ny club Lyon Force izay eo ambanin'ny fehin'ny fédération malagasy ny taranja kickboxing. Yaradalana etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fantanjahantena mahamasina ny enina me izao ny gala international kickboxing sy ny bodybuilding fananana izay karakarain'ny club Lyon Force ao amin'ny taranja kickboxing. Tena mpiavaka an'le etsika karakarain'ny Lyon Force zany amin'ity andehan'ny faharoa ity dia efa irahantsika malala fa combat international aloha zany ny amin'ny taranja kickboxing, ary tena mampiavaka azy tanteraka dia misy ny fikarakaranay ny grand défi an'ny bodybuilding izay zavatra mbola tsy misy teto Madagasikara, zany hoe kickboxing sy bodybuilding miaraka ao anatina fotoana ray zany ko ampiarahana izy amin'ity fa zay zavatra taranja nyfamelonaa ary iasahana koa zany mba motivena nyreo tanora rehetsaretsa mpampiti ny taranja mpilamaovia zany dia mba toa mety hetsika goavana be anakiray. Efa voakoarivatra hoe firy zany nisan'ny combat ho an'ny kickboxing manokana amin'ny fotoana io sy hoe izavy ny avy any ivelany tonga? Efa voafariparitra zany fa eo amin'ny folo ao combat ataontsika amin'ny sisiny io an'ny taranja kickboxing sy ny any sy ny kawana. Misy avy any ivelany zany? Misy avy any ivelany. Ino ary ny afatra ampitainao ho an'ny mpikatroka rehetra na ho an'ny mpanao bodybuilding na ny mpanao kickboxing? Ny afatra tiana mipetraka zany dia hetsika goavana tsy manao faharoa ty hetsika ity a samy manomana mafy mba ho an'ny mpanao bodybuilding dia azo an'le tsangan'olona sy azo an'ireo karazana fanomezana maro isan-karazana ohatra izay ihany koa amin'ny kickboxing betsaka ny fanomanana zay ho atao amin'ity taona ity a aokatsika tsy rate an'le combat aoka mpiseho zavatra tsara mpiseho spectacle tsara rehetsaretsa ho an'ny publika indray hita zavatra goavana be atsika amin'ity taona ity a. Eo ambany fehin'ny fédérationna ity hetsika ity ary nandritra ity fotoana ity ny nanomezana andriamatoa Briandre Nirina ny fandaharam-potoana ny fédérationna. Fany tena important vitany a dia ny organisation championnat professionnel zany a amin'ny faraparany taona ny fanaovana an-dalana io zany a ny daty a fa ohatra eto amintsika zany a ny fiadina ny taterakany amin'ny fitatsy professionnel efa fantatra ny olona ny ady amin'izany a satria ny severin zany tsy maintsy amerina ny ceinturany de joany bosesoro koa amerina ny ceinturany de misy akizy a zay mitenoka anao amin-dalana fa misy akizy anakiteny koa zany hoe ceinture anakidimy zany a no iadintsika amin'ny farany taona zay zany no tena goavana be mihitsiny a karakaraintsika amin'izao manao mana amin'izay tsika dia misy fivoahana maromaro a ho atao a manodididina akoatranyireny efa natao reny a ohatra zao a misy mahiloky makomanany a misy larinao amin'ny 12 avril na 15 avril zany koa zay a vaimey a mbola misy larinao a anomanana azy rehetrarehetra zany ary anomanany ary koa ny championnat du monde amateur zay ataony brésil amin'ny mois d'octobre d'octobre zany a dofika sy ny kaoana atao any brésil di efa manomana an'izay a ny fédérationa matonga an'ireo a organisation bdb a ataonareo. Nanome toky ary ny mpikarakara fa ao anatin'ny fahaiza manao tanteraka no anatanterahana ity hetsika ity.